Miarahaba antsika iaby longo tratry ny tao vaovao ty. Miarahaba ny ray aman-drenin'ireo nagnotro nanokana fotoana niavy. Miarahaba ny anabavy, ny rahalahy, ny zay mpamaraky reto niavy eto iaby. Ty andro androany ty zany tsika hanao fety, zay zany tena raha ataontsika eo. Tsika misy fotoana mitolona miresaky ny fiarahamonina tsika, miaro ny gn'aintsika, miaro ny tanintsika, miaro ny taranakitsika fe androany toy tao vaovao ka soa laha mitraotsy ndraiky mampiseho fa hoe mbo ato tsika agnatin'ny fiarahamonina toy ato. Tsy nataon'olo hoe fa nizarazara, tsy nataon'olo hoe fa nirava ny fiarahamonina naorintsika ato fa ela zay, fa tao maromaro zay. De ny tapako moa fa natao eto Benetsy raha ty satria fa nisy fotoa fa elaela zay natao koa tegna Antsanisia naniky zao faharoeny am magnaraky koa ho jere fotoa toera afaha manao azy eto moa zany ny centre mety kokoa zany tamity ndray mitoraky toy nafary ny longo baka Toliara agny misy solotena avakeo baka am Zanabe izy reo i Zanadriaky misy 10 rozy eo nafary koa zay niazo nafary baka Ranobe baka amy tany manodidina ny Benetsy aby satria olo raiky aby tsika iaby io. Eo avao koa tsy aligno ny mirehaky satria mimenimeny ny Toliara aty amin'ny hafanà eo manjeky tsy a Toliara avao. De niresadresaka an'izay soa avao koa moa zany niresahan'izay ino mahatonga hafanà toy io. Mametraky fagnontania tsika. Ndragnahary tsy raha ndragnahary mahavy an'io tsorotsoroka avao ny magnazava an'izay. Tsy ndragnahary mahavy hafanà manjeko satria niakatsy ny hafanà Toliara eto naniky zao. Lambo miakatsy kelikely ndraiky naniky zao tsy ahafaha mivelo. Fa lomay tsika mila tany hipetraha. Sagnatria tsy ho avy amizay agny. Tsy misy raha azo vole veloma fa io ataon'ny vazaha hoe réchauffement climatique. Mafana gn'andro tsy ndragnahary nanao azy fa zay ny vokatsy ny fanampahazo igny, zay ny vokatsy ny fanava charbon igny, zay ny vokatsy fanampahazo nanava tragno, zay ny vokatsy ny doro tanety igny. Satria ndragnahary nagnamboatsy hazo reo mba hanintsinintsy. Takitsika le mila aloky naniky eo, tsy misy aloky fa tsinefo ty voriavoriatsika eo. Farany mamboly an'ireroy gony reroy atao aloky satria hazo igny ilà fa igny mahavy gn'ora mahavy nintsinintsy mahavy aloky io. Ka ty faritsy misy antsika ty la jusqu'à avaratsy agny baka Antanimeva agny aho. Antanimeva Voantsiriry malaza amin'ny kida. Ritsy vondrogny ao. Ritsy ny tanimbary ny Tanimeva igny. La mandeha ambebogno olo ao, hoe ambondro ao, manday rano baka Antanimeva ao, baka rano mipompy naliny vazaha reo ao, hinomy ambeboa agny. Tsy misy rano ritsy. Satria zay ny vokatsy ny fandaniany le resaky ala igny. Ampahendregna anavako i fivolagnako azy eto, so azotsika. Ny ia le nianatsy, ia le mahalala, tsy ndragnahary manao an'io. Satria masoandro ty mipetraky eo avao, tsy niakatsy ny degré-ny. Fa ny raha magnaloko antsika ro nirava manaka ny hazo ty mba magnaloko antsika zany manao an'izay raha zay mahavy ny gn'ora. Sahira tsika vo mahazo ora, Toliara iaho mimenimeny tsy avy ny ranogn'ora. Satria noho izay antony izay zany, zaho mazava amiko ny fandehan'io resaky mahavy any andro mafana de mba zarako amitsika longo zay tsy ho ataoko matetitetiky satria manjary manahira magnazava azy matetitetiky. Fa mbola hazo eo avao fe gny hazo fatomiry mba tsy tiagny manapaky azy. Tsika moa tsy hanapaky hazo le hanavaka tay. Tsy hanavaka hazo hanava charbon fe misy gn'ilany ataony fangala moromorotsy manapatapaky hazo. Ataony fangala moromorotsy magnorognoro an'le tanety. Regny raha regny zany gny fagneo amboly moa le ho atao. Ho sandraky gny faheo tokony ho arova satria amin'ny zon'olombelo mila mino rano. De soa la mba ohatsy maniditsidika an'izay resaky zay ka amaray mpaka amaray tsika ndreo mandeha agnala igny mahita anakazo ho avy ny taranakitsika zay satria regny zany miteraky nintsinintsy io, regny miteraky ranon'ora fiveloma fambolea raha iaby afatsika mivelo zany. Zaho namboly hazo tanty avaratsy agny Antanimeva agny. Misy tany eo nalako amin'ny fianakavia fiarahamonina misy ahy amin'ny ilako amin-dreniko. Tany toy aho tsy anavanareo bebo. Fa ampy izay hatsaky izay. Ampiasao zay fa iaby tinetiky fa ty raiky ty kosa mba hamboleatsika hazo. Manomboka azy aho. Namboly hazo tagny aho. Fe mbo amboly hazo aho. Mbo tohizatsika ny fambolea hazo tany toy zay gn'asany mba amizay zany mba mipetraky ny hoavin'ny taranaky. De tiako mba magnatsipy an'izay resaky zay fa zava-dehibe loatsy amin'ny fiaignatsika, ndra amin'ny fambolea na amin'ny hafanana any tsy ligny ty mampimenimeny gn'olo aby aby ty ndra Toliara.